tsy misy resaka fanapotehana ny orinasa izay misy eto a Madagasikara ny ao. Fa isika kosa tsy maintsy mijery ny fanatsarana izay azahoany Madagasikara tombontsoany ahafahana mampandroso ny firenena amin'ny zavatra rehetra. Eto dia ao anatin'ny fampiarana an'izany ange efa misy fehipetra noraisina any anatin'izany ary na ny ireo ambatovia dia mahalala an'izany. Fa io moa rehefa manao zavatra hitondra fanovana, ka rehefa hita ny fanovana hitondra zava-tsoa ho an'ny vahoaka, ho an'ny firenena, dia misy any resaka toy ireny indraindray tsy hanomezantsiny. Fa isika miaina amin'ny firenena malalaka demokratika dia afaka mampiseho ny heviny ny tsirairay.